Ny teny zaraina izay omena antsika androany indray ry havana dia ny voasoratra ao amin'ny Joba toko faharoa ambin'ny folo andininy fahatelo ambin'ny folo. Mivaky toy izao ny anaran'i Jesoa hoe, Ao amin'Andriamanitra kosa no misy ny fahendrena sy hery, Izy no manana hevitra sy fahalalana. Midika izany ry havana fa Andriamanitra dia mifehy ny fahendrena rehetra, mifehy ny hery rehetra, mifehy ny hevitra rehetra, ary mifehy ny fahalalana rehetra. Ny teny izay voasoratra ao amin'ny Daniela toko faharoa andininy faha-21 dia mbola manamafy hoe Andriamanitra ihany koa no mifehy ny fotoana rehetra. Vakintsika izany amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Ary Izy no mandahatra ny andro sy ny fotoana. Izy no manaisotra ny mpanjaka sy manangana mpanjaka. Izy no manome fahendrena ho an'ny hendry sy fahalalana ho an'izay mazava saina. Marina mandrakizay ny tenin'Andriamanitra ry havana fa ny anjaranao sisa no mifidy hoe iza no ianteheranao. Mandra-pihaona tompoko ô!